Nahatratsy bika. Nosoratan'i Cyrus Ratsimbazafy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Nzaka Randria. Miaraka amin'i Zovonjy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Fa inona koa ny ataon'i Bary lasa saina fotsiny eto e? Toa tsy miasa ny ataoko? Sa te hahazo teny mahery avy amin'i Patro Ratanana? Ka efa vita daholo anie fanirahana voninkazo sy ny asa rehetra tokony natao fa irakiraka majinijinika sisa ny andrasako amin'i Patro dia aleoko aloha eto no mijerijery trondro ato amin'ity dobo ity e! A, ary avy aiza koa ianao no mianjaika be sahala an'izao? Avy nandeha nivavaka ary Bary dia nasa ny lamban-dRapanana fa sao dia himenomenona eo indray izy manjoko. He! Afarin'Oriny tony koa dia mandany andro mivavaka foana ka! Fa tsy mba efa ampy anareo ve ny andro alahady e? Tsy moramora anie ry Bary izany manara-dia ny Tompo izany e! Ka na andro na alina dia tokony hivavaka foana isika. He! Tsy misy iraharahiako an'izany loatra ry Norine fa ny ato amin'ity toerana ifesahako ity izao dia ato no mampiasa ny saiko e! Otri, fa misy inona ato amintsika ry Bary a? He! Na re koa anie dia lany andro mivavaka any ivelany any fotsiny fa tsy mba mahita an'izay zava-misy ato an-trano ato mihitsy e! Ah, ndray? Eny fa na dia mpanampy fotsiny aza tsika ny ato ko. Fa inona ny zava-miseho ato ry Bary a? Vao maika anie ry Norine ka manao ny asa ratsiny indray patron e! Za a! Efa mba ataonany maro ihany ny nesako tato fa tsy tokony hampagaga tsony zany ko! Vao teo zao Bolida no nigogogogo nitomany avy any an-tsekoly any, nefa toa fotoana vitsy tao aorianan'izay toa falifaly ery. Mety nahazo vola be tao an'ny rainy tao indray angambany iny. Oadray! Fa amin'ny firy tokoa aloha izao no mbola tsy niomana nandeha nianatra, Bolida e? Hehehehe! Efa nijanona tsy nianatra intsony izy e! Oadray! Ie! Ny tableny aza ange ka nodorany e! Ny fitaovana tany an-tsekoly hafa nariany taina mifanaripaka avokoa. Oadray hoa ry Zany no tena mampiasa saina ahy io hoe sao dia sanatria misy zavatra maloto nataony ary tany ka tsika mpanampy indray no mahazo loza eto? Ny tena moa tsy avara-pianarana ka tsy mahay n'inon'inona noho ny tsy fahatakarana saram-pianarana e! Any ka miaritra fanambakana ataon-dRapanana ato foana. He! Nefa ry Bolida zao afaka manohy fianarana tsara fa ny akamony no betsaka e! Aiza ko, lehilahy lehibe sahala an'ireny dia mbola te quatre foana. Rapanana mihitsy no fositra amin'izany e! Raha mbola toy io aloha ny ataon'ny rainy a! Ie! Dia han! Angamba io zanany io dia ho ratsy fiafara. Tena hoe mifanohatra tanteraka amin'ny tompokovavy Simona vadiny mihitsy ny anie ny toetrany e! F'inona indray? Raha tompokovavy izao a, manaraka tsara ny sitrapon'Andriamanitra, fa ity iray ity kosa. Ehehehehe! Navaky barazy ara moa ny vavahadin'ny lanitra fa raha izy tsy mba tafiditra any mihitsy e! Diso be enao Bary amin'izany hevitrao izany a! Fitako. Tsy tonga hiantso ny marina aho hoy ny Tompo fa ny mpanota hibebaka. Ka raha mbola miova izy a! dia mety ho lasa any am-paradisa. Fa raha minia manao io asa ratsiny io foana dia any amin'ny afobe. Eh eh tsy marina izany e! Andriamanitra ve dia mbô hamela heloka io devoly latsaka tany io foana? Ka ianao ty ve aloha mba mivavaka e? Heo adraisy, katolika hiringiriny mihitsy aho, mivavaka foana aho rehefa krismasy sy paka. Hitako ianao no diso be ko. Fa ahoana? Mba mandehana mivavaka isak'alahady. Dia maharaka tsara izay tiako ambara ry Bary a! Fa izany Andriamanitra izany ry Bary a! Mpamela heloka sy mihaino vavaka raha toa ka misy manahirana. Tsy resinao lahatra amin'izany aho fa amiko izany Andriamanitra izany dia tsy mba azo ivalozana fa rehefa manao ny tsy mety dia iharan'ny sazy henjana dia henjana. Sady ianao izany koa ange ka miaro andram-panana fotsiny no ataonao e! Tsy miaro azy velively mihitsy aho. Mba hilaza zavatra tokony ho fantatrao aho an! Andriamanitra fitiavana. Fitiavana ny Andriamanitsika. Izany hoe mora mangoraka ho an'izay olombelona manaiky ny zavatra tsy mety ataony. Hentss! Ze vavanao vavanao fa ny azoko tsapain-tanana aloha dia na hiodika havia na hiodika havana ny ngaram-panana dia ho tsy tafiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra e! Aza mitsaratsara olona fahatany tahaka izany hoa ianao. Aa! Ianao koa ity no toa hifanditra resaka amiko eto fotsiny fa aleo aloha eny an-dRampanana sady efa miantso ahy izany e! Eny ary fa aleo ho tohizantsika amin'ny manaraka indray ny resaka e! Sady mbola maro koa ny fampianarana tokony mbola atao aminao a! Efa mila ho tataka mihitsy letsy ny vavako miantso an'lah eto a! Fa inona no tena nahavariana an'lah tao e? Azafady patro fa mbola varin-dresaka tamin'i Norine teo ah! Tena ifonana re patro a! Manoatra anie le ty ka elah ndray ny mpampiasa ato amin'ity tokantrano ity e! Ary tsy handany andro hiresadresaka amin'i Norine ange ity ny nikaramako an'lah ato e! Mampitandrina an'lah zay a! Tsy hoe niresabe fotsiny anie izay patro fa mba nandamindamina sy handrindra ny raharaha ato an-trano e! Aa tsy te hahalala an'izany aho le ty a! Ary ataovy milentika tsara ao amin'io baba koton'atidoha an'lah io fa azo lazaina tsara vitany elah fa voaray mpiasa tato amiko tato. Afaka migalabona sy manao izay rehetra tian'lah atao elah. Ny cabinet tsy efaina, ny trano matory fotsiny amin'izao, ny sakafo tsy vidiana. Zoroko amin'lah ange lty fa maro ny olona mitsiriritra te hiasa ato amin'ny Rampanana ato e. Andray marina zany fanambaniana ataon'le rangahy ty amiko. Ary nankaiza moa Norine no nandeha maraina be teo iny e? Nandeha nivavaka hono izy patro a! Ntry! Mivavabava-poana fotsiny isan'andro izao, na andavanandro na alahady dia any am-piangonana foana ny raharaha, nefa dia mahantra velona sy fadiranovana. Ese e! Toa mampime ahy ny mandinika azy. Za aloha hatramin'izay ka hatramin'izao a, tsy mba noentiko mivavabavaka izany mihitsy ny ahy ny taranako e. Mahatonga fahantrana mantsy ireny. Kanefa anie tompoko vavy tsy monina vadinao patro to mivavaka be tahaka an'i Norine ihany tamin'ny fahavelony e. Antsy. Ka tsy mety aminay mihitsy le mivavaka hoa miantso an'lah e! Zay nge no mahatonga azy folaka an-daton'ny salamo ireny le ty e! A! Ary atsaharo amin'izay ny milaza sy manonononom-poana ny anaram-badiko efa maty any a! Miteny an'lah zay! Hay tokoa moa! Aza tsiny re patro a! Aa zao koa lesy ny nampanatsoko an'lah! Eny tompoko! Esory kely aloha io kiraroko io fa manelingelina be ahy mihitsy lesy izy izany e! Tena mpiasa marina ny tena ka manaiky azy ampanaovina ny tena. Etsy ary fa ho esoriko patron a! Ao. Marina mafy tsy ho fatin'izany fofo-tongotro le rangahy ty eto aho marina hein! Manoatra rangahy no mifofona fatim-boalavo zato izy. Geh! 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 Tena mantsina an'izany a! Zay efa vita patron a! Aa ka ze iny mihitsy ange ny hampanantsoko an'lah e! Fa ahoana e? Resy tory teto ambonin'ity canapé ity aho teo fa reto gazety reto aloha mba ataovy kely eo ambony latabatra eo. An, fa voatsindriko tato ambany tato koa mantsy reto dia lasa miforiporitra be fa. An. Te hamindra kely an'ireto gazety ireto etsy ambony latabatra moa dia iantsoana olona. Tena manararaotra ny maha mpanakarena azy tokoa. Aiza aty ary fa ataoko etsy ambony latabatra e! Ary. tena mafana tahaka ny taratasy avy namonosana mofo gasy mihitsy izato izy a! Voapetraka atao miaraka amin'ity tavy be an'ity. Bary a! Mbola tsy voapetraka elah eo ambony latabatra foana ve l'ty a? Ie, izay efa vita ity patron a! Ah! Ka haingana elah hibata aho any amin'ny efitrano fandriako any indray fa any izao no tiako hatoriana. Malaky elah hoa a! Ahoana ozy patron? Malaina aho hoa le handeha any amin'ny efitrano fandriako fa batao any aho zao dia izao. Izay ny anatsoko an'lah eto. Ah sao dia tokony tantanako fotsy ianao patron no makany fa tsy bataiko tahaka ny zaza kely a! Sao dia heverin'ny lafa-poaka ary ny masoko no tsy hahita lalana aho? Amin'ny maha mpiasako an'lah dia zoako feno ny maniraka an'lah amin'izay tiako atao fa tsy mila lavina lty e! Mazava? Ataovy izay fomba rehetra sy fahaizan'ny lamba hibatana ahy eto mankany amin'ny efitranoko. Haingana! Mazava patron! Amin'ny fomba ahoana ary ny hibatako an'ilay rangahy votrefona be salan'ny kisoa be voky ity? He! Raha ny halavany mantsy eo an'iray metatra sy 80 eo, raha ny taviny indray Manodidina ny 105 kilao eo raha ny fijeriko azy izao a! Za kosa anefa raha misy dia misy dia 43 kilao eo ary mirefy iray metatra sy 50. Huh! Tsy ampy atsasa-manila ny habehany sy ny halavany mihitsy ka! Amin'ny fomba ahoana moa no hibatako azy ho aina any efitranony e? Ary amin'izay indray mbola mandalo efitra miisa enina be izao vao tonga tsara eny amin'ny efitra fandriana. Ohatr'izay izy izao raha mba nitozy nandeha efa mba tafatory soamatsara eny ambony fandriana. Eh! Fa inona l'ty ry vary no mampihanahana an'lah sahala amin'ny gana eo ah? Hein! Tadidio tsara fa miala amin'ny karaman'lah ny tsy fanarahan'lah ny baikoko ah! Hibata elah sa tsy hibata? Hibata aho patro a! Hibata anao mihitsy aho io fa mbola mandinika ny fika hibatana anao amin'izao tavy be anao izao. Eo le ty ny atao hoe voninahitra a! Tsy mipetrapetra-poana eo aminay mpanakarena ny tavy sahala amin'izao. An! Jereo ange ty elah e! Tsy ampafirin'ity anah ty akory ny hatavezan'lah. Mangiava an'lah mahazaly le tsy vanona ity a! Ary eo enao bataina patro fa aza loza anao mivanivany eo fa manjary mitombo ihany anie ny lanjanao amin'izany feo anao me zany e! He! Opa! Ay! Marina mafy ty na de mikisaka na de rainje aza. Aleo aloha avondrona ihany ny hery kely mba ananana e! Opa! Ity e, tandremo lahy sao azeran'lahy eto ity canapé ity a! Za ihany no batain'lahy fa tsy ity canapé ity. Tena eo malozy heriko mihitsy aho io patron a! Ay! Ary inona ity izany fofona maimbo be izany a? Loza marina fa nanena mafy be aho dia latsaka hatramin'izay zavatra tsy tokony ho latsaka ko. Ary toa. Ka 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 zany e patron terenao loatra hibatanao dia nikirinanao sy ze trano ny heriko aho dia Latsaka hatramin'izay tsy filatsaka e! Ah, ndray le alika lahy ty. Sahan'lah mihitsy ny manao maloto ato amin'ny efitrano fandraisam-bahiniko ato. Hein? Ka mavesatra loatra be kosa anie ianao patron e! Tsy ho zakako mihitsy fa aleoko mikiry sady mba fanajako ny baikonao ihany koa e! Aa, tsy te hahalala an'izany aho le ty fa raofin'lah ohatran'ny tsy Teo io maloton'ilay io ary ataovy tsy ahenoana fofona mihitsy na kely aza a! Zay vao hitako tsara mihitsy ny hamamin'izany fiainana izany a! Hatramin'izay aho ve variana nianatranatra tany am-pianarana tany fotsiny? Izao kosa an, tsara karakara sy mianoka ato anatin'ny fiadanana eto anilan'i Dada. Tany am-pianarana mantsy ianarana daholo ve rangaha izao karazana soratsoratra tsy fanta-piaviana izao? Fa mba iza marina raha moa izany ny olona adala? adala namorona an'izany fianarana fianarana izany e! Ary tsy vitan'izay a, fa mbola mianatra mivavabavaka izany koa ny isak'alahady. Dia isak'alahady hono a, tokony mandeha mivavaka foana raha tsy misy antony iray lehibe manahirana hozy ilay madame Genevieve. Raha azoko tsara izany dia amin'io alahady io daholo ny hanaovana an'izany raharaha voalazanao izany ry Ingahy-Rampanana a! Fa nanjary lalodalovana koa ve ikalakely ity ankehitriny e? Efa hoe amin'ny lahady daholo ny hanaovana ny asa rehetra any an-tsaha hoa! Misy olona 20 lahy tonga eo, ka noho izany dia tsy mahazo miala eo ianao. Ka, ka io anie le daty efa nolazaiko anao tapa-bolana lasa ry ingahy Rampanana e! Io le alahady fetim-piangonantsika. Ka noho izany dia tsy afaka miala amin'io mihitsy aho. Koa izao no azoko atao e! Ataoko maraina be avokoa ny fandrahoana sy ny pitsopitsony amin'izany. Dia i Bary no mamaha ny olona eto fa za kosa mba handeha hivavaka foana. Fiangonanareo e fa tsy fiangonantsika anao izany e! Ary tsy rarahako na efa tapa-bolana lasa aza ianao no niteny tamiko fa ny olona tsy maintsy omena sakafo. Hein! Ary mampitandrina anao aho fa manomboka izao a! Dia miala amin'ny karamanao foana ianao mandeha mivavaka io. Tsy te haheno an'izany mihitsy aho hoe hivavaka e, ho any am-piangonana e, tena tsy te haheno an'izany intsony aho aa! Mazava? Ka za kosa ange ry Ngiarampanana efa nanome toky anao e! Hoe hifoha maraina be mihitsy aho dia hiezaka mba hahamasaka ny sakafontsika mialoha amin'ny tatao vovonana. Aa! Aza mba tsiratsirainao tahaka izany mihitsy ary ikalakely ity a! Ary manomboka izao, aza atao tratrako fotsiny ianao mandeha mivavaka mivavaka an'izany lava foana fa mihena 5000 ariary irak'izay andro ankanesana ho any am-piangonana. Mazava? Sao dia mba tsy rariny kosa ry Ngarapana an'izany a! Tena hoe didiko fe lehibe ampiharinao amiko anie izany e! Ee, ka izany no izy e! Sady tsy mifoka no tsy migoka fa dia mba manompo an'Andriamanitra no mba nivoahako an'ity tokantrano ity. Ny famangiana ny fianakaviana moa efa tsy avelanao mamangy ny fianakaviana rahateo izahay ka mba avelao re tompoko ao mba handeha hivavaka e! Ee, na didim-poitra na didiko fe lehibe na lehibe tahaka ny inona tsy rarahako izany. Fa aza atao mahita anao mivoaka an'ity tokantrano ity fotsiny aho aa! Omeko alalana aloha ianao amin'ny lahady ho avy izao. Saingy. Hum! Io sisa ny farany. Andriamanitro ô! Mamelà azy fa tsy fantany izay ataony. Andeha hivavaka dia hanakatsakana angaram-panana tahaka izao. Hum! Fa inona aloha no hataonao laoka androany e? Ka mbola vao saika hikasa ny ho any an-tsena mihitsy aho io no nantsoinao dia izao mbola eto izao ko. Humm! Ee, fa mialohan'izany aloha dia asevo anjonono bary trondro dimy vaventy eo amin'ny dobo-trondro ao aho e! Ohatran'ny ta hihinana trondro endasina mantsy aho izany ko. Ko maninona ry ingahy Rapanana raha tonga dia hividianako any an-tsena? Za anie hoa ho any an-tsena ihany e! Sady amin'izay tsy mandany fotoana. Moa koa le trondro ao ange efa tapitra namidintsika tamin'ny lakamisy dôly e! Raha misy ao dia mety efa zanany-kely sisa. Hein! Fa iza moa ianao ry kiala kely ity no miseho mandidindidy amin'izay tiako atao ah! Te hihinana trondro aho dia trondro jonoinao no tiako hohanina. Ary izao an! Hein! Fa iza moa kiala kely ity no miseho mandidindidy amin'izay tiako atao e! Hein! Ary tsy ianao mihitsy ange ny irahako fa i Bary e! Amin'ny mampiasa azy dia tsy maintsy mahita trondro ao anaty dobo-trondro ao izy raha tsy izany dia miala amin'ny karamany izany. Sady tsy mila trondro efa drakaka sy sisam-pidin'olona any an-tsena izany mihitsy aho e! Mampanetry ny voninahitro izany. Ka i Bary koa anie ry ingahy Rapanana nirahanao hoe andeha hanatitra omby any an-tsaha e! Dia mbola tsy niverina hatramin'izao. Eesy! Ka ndà natsoy any an-tsaha any ary izy izao dia izao fa inona fotsiny koa no mampileti-belona an'ilay iny any e? Sa te hilefa ny iraka ampanaoviko azy e? Ô ry ngara-panana a! Mba hahatratra laoka tsara any an-tsena tsony ve aho raha amin'izao ora izao no mbola hiantso an'i Bary any an-tsaha? Lavidavitra ihany anie iny lalana iny e! Ee, tsy rarahako izany e! Ary mandehana amin'izay aloha mandeha fa hikoty ny volako aho io. Dia raha sendra hitanao any bolida keliko izay dia asaivo maka aty amiko aty fa misy zavatra maika ilavako azy. Andray! Lasa izy marina. Sady nahakato mafy le varavarana. Dia ahoana moa izany fa tsy maintsy andeha ho any an-tsaha za fa zay ny baikoko. Humm, aleo esorin'ireto kapa ireto dia andeha hivikoviko ho any an-tsaha aloha hiantso an'i Bary sao dia hahazo teny mahery eto indray ko. Maninona tsara hoe ry Norine a? Ka efa hoe zany hono e! Fa nga tsy hitanao ireny trondro be dia be vao tamin'ny lakamisy nalaintsika tao ireny e? Tsy mbo nazavainao taminy fa sao dia adinony. Mandreraka be ry Bary le midohika resaka amin'Iarapanana a! Efa nazavaiko azy tsara mihitsy izany. Aleo aho any an-tsena no mividy fa izy hono tsy mila an'izany sisam-pidin'olona any an-tsena izany e! Tsy mba rariny mihitsy kosa aloha le ataon'le ingahy matavy be ohatran'ny kisoa vavy be voky io e! Zao zany hamatotra an'ireto omby ireto de handeha hody aina an-tanàna indray de avy eo indray hiverina hiambina an'ireto omby ireto aty. Ko nga hita e! Nefa raha sanatria ka very io anie de ny tena ihany no mahazo loza e! Hay fa tsy fantatry le triny be io ve ry Norine hoe lavitra any ny lalana avy eto vao tonga any an-tsaha e! Faly manirak'olona fotsiny. Aa dia tsy haiko tsony ry Bary a! Mila midebra hono ianao amin'ny maha mpiasa anao fa trondro dimy vaventy hono no ilainy a! Ie ary zany izy hoe trondro dimy vaventy no tediaviny. Asa aiza nahita an'izany e? Amin'io izy tsy mbo azo toherina mihitsy amin'izay rehetra voalazany. Ho latsaka eto ohatran'le tamin'irey mpandeha iny eto mantsy ny malotoko raha ho tereny amin'ny zavatra tsy hitombina eo foana ny tenako. Hay tokoa moa le tamin'irey mpandeha iny? Ie! Tadidiko tsara iny. Enao koa ty tena mampime mihitsy ry Bary ka! Aiza kosa moa hoy ianao dia ho zakako iny amin'ny habehany iny e! Any ka latsaka ho azy ho malotoko! Fa mandehana amin'izay ianao ry Bary fa sao dia himenomenona eo indray ange ingahy-Rapanana e! Ieny tokotrany! Manjary manahirana ko! Ie! O ry dada a! Izy daholo ve reto? Draiz vola tsika madiodio daholo lesy ireo tazan'ny mason'ny lahy retraretra ireo ry bolida kely a! Hitan'lah amin'izao ny vokatry ny asa ataontsika hum! Marina mafy ry dada raha ry madame Geneviève sy irony milaza azy ho be diplôme ambony irony aza mba hanana an'izao volo izao na handeha ambany lohany aza. F'inona mihitsy e! Tsy manana ireny! Dia iretsy gony iretsy izany ry dada mbola vola daholo koa ny ao anatiny e! Izay rehetra hitan'lah fa mivongovongo rehetra eo an, dia vola dôly dôly izay ny ao anatiny! Tena mahay mihitsy ianao ry dada a! Midera ny fahaizanao mihitsy Bolida kely e! Saika adinoko amin'i Bolida kely koa ara fa amin'ny herinandro dia hisy olona hividy amin'izay ilay ompintsika folo any an-kijana. Tonga dia elah daholo no miandraikitra an'izany a! Aza matahotra re ianao ry dada fa Bolida kely ange ity e! Fa inona aloha ny kaly masaka ao fa tena noana aho izany ry dada a! Ha! Ary mbola tsy tonga ao izany ilay boriky lahy iny e? Naseko naka trondro etsy amin'ny dobo etsy mantsy izy teo mba ho ataontsika sela tsakitsaky ato an-trano ato. Za koa nge efa tetsy ambony tetsy ry dada nahita an'i Norine e! Dia hoe ilain'i dada maika hono aho dia niverina nankaty. Saika ho any an-tsena mihitsy aho teo mantsy. Zany a! Tsia! Azafady letsy ry bolida keliko fa anisan'ireto vola be ireto fotsiny ange no nampanantsoiko an'lah e! Ary tsika sy elah ihany no mahafantatra ny fisian'ireo ato a! De ndana amizay elah raha ohatra ka mba te hiala voly kely any an-tsena any ary e! Zay ary ry dada fa lasa aloha ah! Ndana e! Mba mangataka e! Eh! Mba mangataka re tompoko ô! Mba ameo re! Mba ameo re ho anareo izay mivaly e! Eh! Mba omeo na dia ariary e! Zay ve rangahy dia banky sahady le vola be nentiko teo. Mba mangataka e! Mba mangataka re! Ohatran'ny tsy nisy le izy tamin'le loka nataoko teo a! Hasorena koa izany. Ary ity rabainina be ity izany ohatran'ny feno vola mitavitavy ny satrony a! Aleo rangahy fetsifetsena dia alaina ny volany e! O ry bainina be a! Ahoana izay ry lekely? Ohatran'ny mba mahafinaritra aho ity satrokao ity e! Maninona moa izany ity raha mba ampindraminao anah ity satroko ity e? Sady ny andro koa mafana be, ny orana mety ho avy. Le toetr'andro eto amin'ny tanàna mantsy ohatran'ny miovaova be izany ko. Hoe ampindramina anao, tandremo fa misy vola ange izy ity e! Dia ohatrinona anefa ny volanao ato e? Ee, mbola tsy nanisa mahitsiny aho fa eto aloha dia avereno avy eo e! Eto ihany ny toerana ahitanao ahy. Eny ary e! Dia misaotra ry bainina be, aleo ary aloha hangata-dalana aho e! Andray kosa ry Bolide e! Dia vitanao ve ny mametsifetsy io lahy antitra mpangataka io aty an-tsena sahala an'izao? Moramora kely ny vavanao ry Norine fa mbola volanay ny mamelona anao a! Asio hajany kely ihany na dia mbola zaza aza a! Gisa lahy ho maketsa zany ianao zao! Enao indray no avo vava! He! Sao mba nifoka miafina tao an-dakozia tao foana koa ary le ramatoa ty hatramin'izay fa ty an-tsena ty vao miakatra ny doziny e! F'inona moa no nataoko anao zany e? Hum! Efa ela be nge za no nanara-maso ny fihetsikao rehetra teo e! Anao zany e! Tsy ny sakafo anirahan'i dadanao no vidiana fa hay lozanao manara-maso ny fihetsiko aty an-tsena aty fotsiny e! Dia inona moa izany no tsy azoazonao tamin'ny fihetsiky ny bandy e, an? Manetry ny voninahitra anananao loatra ny fihetsikao ry Bolida a! Enao izay tokony hanampy an'io olon-dehibe io indray no maka ny kely eny aminy? Tsy mba matahotra an'Andriamanitra ve ianao amin'izao Fanambakana lahy antitra izao e! Mpanendrikendrika fotsiny ianao fa tsy misy porofo akory izany a! Sady amin'izay izaho koa no alainao baraka ety amasom-bahoaka ety ohatran'izao. Jereo ange raha tsy mitangorona daholo ny olona e! Ka tsy maintsy manintsy sy mananatra anao aho ry Bolida a! Tena tsy sitrapon'Andriamanitra anie izao ataonao izao e! Kely izao ianao dia efa ohatr'izao ny ataonao. Maika ka ho lasa lehibe tsy dia hanitsakitsaka tampon-dohan'olona. O ramatoa ty a! Mba fantatrao moa hoe iza aho? Ie, fantatro dia tena fantatro tokoa fa zanak'i Rapanana patroako. Ie, ka zany Rapanana zany ramatoa ty dia mpanakarembe eto amin'ny tanàna izany a! Za zanany lahy tokana. Noho izany, marina daholo izay rehetra ataonay satria anananay ny vola sy ny fahefana ary ny haja amam-boninahitra. Azonao ve izany e? Hum, zany mihitsy no mahavoa anareo mpanakarena ireto. Maninona? F'ngaha mihevitra ianao sy ny rainao hoe izay rehetra aloaky ny vavanareo dia marina daholo? Eh, eh, raha iny satroko iny no mampifamaly anareo ohatr'izao, Dia avareno aty amiko aty fa hararaotiko amin'izao olona mitangorona mijery anareo izao ny angatahako eto e! Mangina koa ianao a! Mbola tsy misy idiran'lah koa izao ny resaka ry le rabainina be anti-doza ity a! Mangina lah! Ohatray! Fa nahoana kosa izy no ferana tsy hiresaka e? Tena henjana. Tompon'andraikitra be dia be amin'izao raharaha izao izy. Shh le ty e! Mikoranga ny satroko ary le rabainina be ty a! Marina mihitsy ny voalazan-dry tovovavy a! Ary mba moramora ihany sery le kely fa aza dia mitratrevatreva ambony ihany a! Le ty e! Io koa rangaha ny satroka ao ry le rabainina be ty a! Dia ny anao indray ry Norine a! Avy aty ianao a dia efa mitediava trano hisitrihana fa aseko roasin-dRapanana ny anaranao manomboka anio. Ary hanenenanao ny fanendrikendrehana sy ny fanosoram-potaka ao ataonao aty imasom-bahoaka ety. Fa tsy mba mahaontsa ny fonao akory ve ny mahita an'io lahy antitra manjoko amin'io volana io? Sady le satroka tsy mba omenao am-panajana fa atsipitsipy tahaka an'io fotsiny. Ie, zay fotsiny e! Asakasako aho raha mora ontsa amin'io rangahy io ianao e, tsy rarahako izany. Fa zay ihany ny ahy, manomboka izao dia efa mitadiava ianao trano hisitrihana sy hitehirizanao an'ireo fatina voron-kitsay anao ireo fa ho roahanay ianao. Hum, ary aleo koa aho rangahy andeha e. Mbay daholo nareo andehanako fa aza mitangorongorona eo, mialà daholo e! Mialà ry alina! Dray! Mialà hoa! Fa zany hoa ry dada a! Tena vava ange zany nanaovany azy zany ry dada e! Humm! Mirenireny aty an-tanàna ety fotsiny hono ahy e! Bado tsy mahay n'inon'inona hono e! An! Katsaka voanjobory tsaramaso retraretra zao vao teniny daholo ve ry dada? Humm! Sady mbola naratsiany teo imason'olona teo koa nge ianao ry dada e! Hoe ahoana? Tsy vitan'ny hoe mpangalatra sy mpanambaka vahoaka hono ianao ry dada fa mbola matavy be sahala amin'ny trino be koa hono ianao dia hohaninao hatramin'ny ampango mihitsy rehefa misakafo a! Ha! Tena manetry ny voninahitro mihitsy ilay ty izany ry Bolida kely a! Aa! Ampio an'io rano mahery eo ankavanan'ilay mihitsy aloha ity verako ity ka! Ao! Ampidino lesy a! Tsy maintsy hirehatra aminy mihitsy ny hatezerako raha izao no mitohy anio a! Hum! Zany mba tabatabainy amin'izao bodo sy adala eran'ny tanàna izao? Ataovy mihitsy ry dada a! Tena roasy ihany mihitsy iny tsy hiasa ato amintsika ato intsony. Zao dia zao mihitsy. Iza koa moa no mahalala ry dada na hoe sipan'iny rabainina be anti-doza iny iny a! Ary mety hahavita zava-doza ato amintsika ato ireny raha tsy miala ato iny a! Fa zava-doza inona ity izany ry Bolida keliko a! Ka mety ireny ihany nge no hahavita handroba an'ireto fananantsika ireto ry dada e! Na ohatra hoe izay zavatra tsy haintsika izay zavatra fataony any. Aha! Izay tsara fiomanana mantsy tsy ho tapohan-doza ry dada ka roasy izao dia izao fotsiny iny a! Tssy! Tsy mila an'iny tsika. Vonoy ho faty any mihitsy ry dada a! Ampahafantariko an'lah tsara fa tsy hisy dikany amiko le tiany a! Ary aleo mihitsy ho tonga eo hanaovako azy. Tsy vitany ny efa mamingavinga an'lah fa mbola za koa mbola vingavingainy ihany e! Hum! Tsy mahalala ahy angaha? Tsy mahalala an-dRampanana? Ataovy any mihitsy ry dada fa tssy! Ramatoa tsy mahay miaina. Le za vingavingainy tsy rarahako mihitsy ry dada fa le voninahitra hosihosena eny amasom-bahoaka mihitsy ny ahy no tena tsy tantiko a! Vao maika letsy mampiakatra tanteraka ny hasosorako mafy dia mafy mihitsy izany zava-drehetra lazain'lah zany a! Hum! Aleo avy eo anaovako azy. Sady za efa maimbomaimbo rà eto ity no mbola akasiahana sy kitikitihana. Hum! Njay! Njay ny an'lah fa mandondom-baravarana. Ndraso aloha, ndraso aloha. Eto makaty le koboda be eo anjoron-trano eo io. Malaky elah bolida a! Sady efa olona velomiko ato an-trano ato fotsiny ny tena dia mbola za ihany ny alaina baraka. Ahita raharaha tena anio. Aty ry dada a! Ataovy mahita mihitsy hoa a! Tsy vita mora ny nanaovany antsika teny an-tsena teny. Mety mihitsy ity sady amin'ilay kiboda mavesatra tsara. Ary mikisakisaha etsy ialahy ry Bolida fa sao hipitihan'ny rà an'ilay tsy vanona iny eo a! Aleo kisaka mihitsy ary dada fa. Tonga dia midira ilay tsy vanona toaran'ny latsahan'ny dimaka eo am-pisakafoanana ity fa tsy mihidy io varavarana io a! Inona ity? Hay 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 hay! Kay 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 kay! Maty aho! Ay! Ay! Tsy mba fomba fanao mihitsy ireny fihetsika asehon'ny zatovo ankehitriny ireny anaka. Ah! Asa raha mbo manana ray aman-dreny mpananatra ihany izy any an-tranony any e! Atao ahoana ry dadabe a! Iny mihitsy ny toetran'i Bolida. Izy iny mantsy zanaky ny patron-ko mantsy e! Hay! Ie, dia mihevitra ny tenany fa manana fahamarinana lalandava ary aleo aloha ampiako ianao hanorina an'ireto voly ireto fa atoandro ihany ny andro ko! Aza misahirana ndriko fa vitako anie ireto anako ô! Tsia, tsy hinketo amin'ny tany ama-monina kosa raha tsy manampy anao hitsimpona an'ireto voly ireto aho ko! Fa hono tokoa aho e! Eny anaka! Inona no mahatonga an'i dadabe ho mpangataka aty an-tsena tahaka izao? Dia hono hoa ry dadabe, fa aiza hoa ny zanakao sy ny fianakavianao e? Toa endrik'olona vahiny amiko mantsy izato endrikao ko! Inona moa anaka fa raha atao bango tokana ny fiainako dia ny fanaovana tsinontsinona ny didy folon'Andriamanitra no naha toy izao ahy. Nesoriny tamiko daholo ny vady aman-janako sy ny fianakaviako mbamin'ireo fianakaviambeko e! Koa izaho sisa no niafarako anaka. Nesoriny taminao e? Ie. Nesoriny taminao ahoana fa tsy azoko? Lava be ny tantarako sy ireo sedra rehetra efa niainako anaka. Mitovitovy amin'ilay zatovolahy kely mihitsy ny toetrako fony za mbola mpanankarena ka nihevitra aho fa ahy daholo ny fahamarinana rehetra e! Ankehitriny dia tsapako fa mahery ny antson'Andriamanitra. Sarako aza tsy nanaraka koa ny aiko. Koa izany no anompoako an'Andriamanitra mandrakariva re anaka. Aleoko manetry tena dia izao hitanao izao e. Dry, dia tena mampalahelo izany tantaranao izany dadabe a. Fa tsara aloha rehefa mifikitra amin'Andriamanitra e. Ny namana sy ny havana mety handao fa le Andriamanitra kosa dia eo foana hiaro sy hitsimbina anao. Eh, marina izany anaka, fa zao mba hafatro amin-driko a! Hoe ahoana izay tompoko? Manaova marina hatrany anaka. Satria miteraka filaminana ny fanaovana ny fahamarinana. Ndry, dia misaotra amin'izay fananarana izay fa ampinga azo hoentina miady amin'ny fiainana tokoa izany. Izay mahitsy. Fa zao aloha ry dadabe a! Aleo aloha aho handeha amin'izay. Moa koa reto laoka ireto mbola karakaraina sady tsy fantatra koa ze sazy mety hiandry ataon'ny mpampiasa any an-trano. Sady efa tonga nanao tati-bolana any an-trano mialoha any zao i Bolida ko. Eny anaka, homba anao anie Andriamanitra anaka e! Ary ndeza tohizo e! Veloma ianao ra-dadabe a! Veloma anaka, mba mangataka e! Mba mangataka re tompoko ô! Kay! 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 Maty aho patro a! Fa nahoana kosa no tsy misy resaka fa dia tonga dia fetahanareo amin'iny koboda be iny ny lohanay patro a! Ay! Kay! Kay! Ndry marina! Tena bary indray marina ny voadodan'le Maty aho! Velon-kanota be nataon'i dada. Ay! Ay! Hein! Inona koa moa ny itilitilin'lah aty amin'izao ora sy fotoana izao ry Bary a! Izao elah indray ity no misolo vaika ny akalana ka tsara ho an'lah koa izao! Mazava? Ka hiteny anao anie za patron e! Tsy misy trondro vaventy intsony ao any Dobo fa alaina foana ve e? Vao saika hanontany anao an'izany aho izao dia ay ay ay. Tonga dia niditra za dia zatra hivoha. Ay. Toaka saika hosotroiko ary io efa hitan'lah efa lany io ko zao elah vao miteny amiko hoe ho alaina foana ve na dia tsisy trondro vaventy ary. Efa adiny firy zay elah zao no nanjono tao? Miseho anareo fa iza mihitsy moa zany nareo sy Norine zay mpiasa kely tsisy dikany reo e an! Vonjeo aho patron fa tena vaky mihitsy anie zany lohako zany e! Kay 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 kay! Maty aho e! Jereo fa mila ho feno rà mihitsy ity tapis anao ity! Hay hay! Ato ato! Aa ary aza eto amasoko eto elah lesy minainaina ohatran'ny alika voatora-bato eo a! Hay hay! Ka marary kosa anie patron e! Bolida! Bolida! Ao ry se mba hiety mankany amin'ny hopitaly aloha. Tena efa tafahoatra mihitsy izany ataon'i zandry Bary a! Elah no te hisolo vaika ny akalany eo ka bolida bolida zanako indray no hirarahan'lah eo. Sao dia tsy hain'lah fa anisan'ny patron an'lah koa nge lty io e! Tena marina mihitsy izany teninao izany ry dada a! Tena marina mihitsy izany bolida keliko. Sao dia heverin'lah fa mitovy sokajim-piainana amin'lah ka Andeha hitondra an'lah any amin'ny hopitaly. Taiza lty no nisy mpiasa haniraka mpampiasa izany a? Zao ry bolida a! Eny ry dada. Ah, mandehana alaivo mihitsy aloha le paracetamol iray sachet ao amin'ny efitrano koa omena an'le ry olona erany daholo fa mankarentsofy zato mitaintaina an'izato e! Kay, sao dia mbô tsy mety kosa patron a! Lohako vaky be io ve dia paracetamol iray sachet no mba omena ahy? An? Ay. Fa inona ny aretina tsy sitran'ny paracetamol amin'lah? Ny loha ka. Ka zay indrindra, ny lohan'lah marary. Fa tsy hoe ny fitombenan'lah akory no marary, dikan'izany ny paracetamol no tokony hohanin'lah zany. Ka ny ahy kosa anie patro tsy lomangana na manetsetra vokatry ny tazo sy ny sery fa Vokatry ny zerako boda nataonao e! Tokony zairina satria vaky de mandeha rà. Aa sy hadalana ny an'lah ny te hisolo vaika ny akalana eo e! Zao elah voaroa sahala ny saka nangery tambony vatolampy, ny maloto tsy tototra nefa ny angofo lany ihany. Ty le fanafody ry dada a! Omeo azy eo lty a! Inona izy bon tsy inona izy con! Ary mitsangàna teo ialahy ry le bary ty fa tsy eo no miolakolana ohatran'ireny bibilava noana ireny e! Ka tena marary kosa anie izy teo patro e! Kay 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 ay! Ay! Andriamanitro a! Fa nisy inona tato an-trano tato no nitsirara be tahaka izao Bary? Iny le tena tokony darohana. Sa sady toa vaky be koa anie zany lohany zany e! Mila ho tsisy hery tsony aho zany ry Norine fa raha sitrakao dia mba ho eto mamonjy toeram-pitsaboana aho. Sady fanina be mihitsy aho ka vonjeo. Ay. Hein. Ay zao tena vao tonga ry le tsy vanona toarandoza ity. Amin'izay dia mbola tena indray no manontany hoe fa misy inona an? Hein. Mbola tsara vita ny tena fa tokony ho tena ange ny voan'izao nahazo an'i Bary izao e! Tena vinitra dia vinitra ny fahitako an-dRapanana sady hum! Manimanitra alikaola sy poza ny vavany izany. Aa! Tsy azo sangiana ity fa aleo aloha hanindry fo fandrao dia ahitan-doza eto. Io fa mbola mody mihatsara velatsihy indray izy ry dada a! Tsy te hanapatra ny heriko aminao aho ry kialakely ity fa hitanao io varavarana nidiranao io? Tonga dia miverena moramora amin'io. Dia ndeha tohizo ny fampiarahanao sy le rangahy be nahafatifaty anao sy nanaratsiratsianao anay mianaka. Ô ry ingahy Rapanana a! Inona e? Aza dia miteniteny foana kosa re ianao fa toy ny ray aman-dreniko anie no nandraisako azy e! Ee, tsy mihatsara velatsihy. Ary efa fantatro fa nanao filaza diso taty aminao indray izay Bolida zanakao a! Ary hitako ianao no miaka-pofona be tahaka izao. Sipanao mihitsy rangahy iny rabainina be iny matoa ianao mahasahy manaratsiratsy anay teo amasony teo ah! Tadidio fa mbola volanay no mampiteny an'io vavanao io ohatran'izao ah! Zany mihitsy letsy ry bolida keliko ah! Aa ndray! Ny fananarako anao mba tsy hanaonao foana anie ry Bolida no nananarako anao e! Fa tsy hoe tsy fitiavana velively akory, raha tiana mantsy ny zanaka rehefa manaiky nono dia ahifika. Otrry ikala kely mitonantonana, fa nga io zanakao ka hoe rehefa manaiky nono akifika? Ary mbola tsy ary ninono an'io nononao io koa izy fa aza dia ampangaina ohatran'izany mihitsy a! Hum! Ary efa averiko aminao foana fa tsy te haninjitra ny sandriko aminao eto aho fa raha ny hasosorako no ampoariko, ho fatinao angamba sisa ny alain'ny fianakavianao eto. Le enao maty ange tsy mampaninona ahy e! Fa le rangahy be zany tsy hanambady anao no mampalahelo. Ngiarapanana ô! Hum! Tena ifonako ary re raha toa ka tsy mety ireny fihetsiko nataoko ireny e! Ao fa manomboka izao a! Tsy hiteniteny an'io zanakao io intsony aho. Hum! Efa hainao ihany za sy ny toetrako fa tsy mihemotra amin'ny fanapahan-kevitro izany ko dia lasa ianao mandeha! Allez! Allez mandeha any fa na ny mijery ny endrikao aza maharikoriko ahy mihitsy a! Zay mihitsy ry dada a! Sady tanam-polo no nentinao niditra tato aminay a! Dia tanam-polo koa no entinao miala eto. Dia izany hoe tsy mahazo tambin-karamako izany a! Mazava be izany tenin-janako izany ry Norine a! Ary tsy ny karamanao ihany fa na ireny lamba sy fanomezana nomen-dRatompokovavy vadiko ireny aza dia tsy misy azonao ho entina fa mijanona daholo. Mazava? Andray kosa re ry Ngiarapanana ô! Sorry! Sady efa roasinao aho ve no mbola tsy mahazo mitondra n'inon'inona koa? Nefa dia efa taona maro ihany aho mba niara-nipetraka taminareo teto. Odryy! Oay! Fa angaha dia misy mampitomany izany teniko izany mandranomaso ery izato izy ry Tony e! Sitraponao ny anao ka noho izany dia ndeha mandeha any fa sao dia ho velesiko amin'ity goboda be vao avy namelesako amin'ny bar ity teo a! Eny ary e! Dia dia misaotra ny vitanareo mianaka fa handeha tokoa aho. Mino aho fa na dia hamakivaky ny lohasaha mangina aza aho dia tsy hampaninona ahy fa Kristy no antony hivelomako. Humm! Kristy a Christophe. Aza manetsikeliky eo ramatoa ty fa tsisy hangoraka anao mihitsy eo ah. Eo ty mody mitomanimany eo ramatoa lehibe be koretaka. Aa tsy misy Kristy sy Christine zany e! Tsy misy maty akory ato ka ato an-tranoko ato no mitomany ohatran'io. Ndana mandeha hoa! Fa mialohan'ny handehanako aho dia te hilaza aminao ary Ngiarampanana, izao no izy e, tandindomin-doza no hoavin'ny zanakao raha ohatra ka mitohy izao fitaizana hanaovanao azy izao. Aa, mandehana ka! Mandehana mihitsy mandehana fa zanako io, tsy misy mahory an'io raha mbola eto aho. Tadiavinao iza indray moa no ampiadaniko eto raha tsy ze naterako e! Eny ary e! Velomy nareo dia ny Tompo anie homba anareo. Humm! Lasa koa mandehana e! Vehivavy tsisy fotony mihitsy le tiany a! Zany mba tsy ahaizana miaina? Hum! Tsy mahalala an-dRampanana angaha izy iny? He! Ary ry dada a! Hum? Toa tsy mihetsika anie i Bary zany e! Oay! Ao e le ty jereko! Tena tsy mihetsika koa le boriky lahy ty ka! Tssy! Mety mody matory fotsiny io angamba ka! Mbola misy fofon'aina izy izany! Mahita an'io tranoko mangirana tsara io indray angamba zao le dahalo io dia manararaotra mitsikasikasina eo! He! Aa! Tena tsy matory tsotra io fa safotra mihitsy ry dada a! Jereo ange fa mijininika hatrany le ra e! Eny tokoa lesy! Mialohan'ny hanakosehantsika ny tanany aloha dia mandeha any lahy mitady zavatra misy fofona atao mitohaka eo amin'ny orony eo mba hiverenany malaky e! Ka aiza moa misy an'le ranomanitra iny ry dada le misy fofona no sady manitra indrindra iny? Draidraidraidraidraidray! Aiaiaiaiaiai! Hein! Raha ny ranomanitra-ko lafo vidy iny tsy hanosoratsorana an'ze mpiasako manitra velona io mihitsy ka! Ndalina mitady tain-kisoa na tain'akoho any de ataovy an'le tena marihatra tsara ireny atao amin'ny orona. Raha tsy izay mantsy io tsy hiarina teo mihitsy. Sady mety kamo hanao raharaha koa nge ngambany le boriky lahy io e! Dia manararaotra midabodaboka sy mitsikasikasina eo fotsiny. Inona? Zay hoa atao! Ok tsia kosa ry dada fa za tsy hilalao taiko sosotaina koa zany mihitsy ka hametraka zany zavatra zany eo ambony orony a! Tena tsy lasa a! Ka raha tsy zany dia mandehana lah maka an'le fatim-boalavo ao anaty barika iny ary e! Le barika mipetraka eo amin'ny lalantsara eo io. Fatim-boalavo no atao aminy amin'izay afaka tsara ny hadalany. Ratsy tokoa e! Hum! Ary tena masiso izy izany a! Dai! Hum! Ah, tonga dia atsipazo eo amin'ny lavakorony anankiroa eo mihitsy le ty fa tsy lozan'ny lamanipofona fotsiny eo e! Efa nataoko eo amin'ny orony mihitsy ange ry dada fa tsy mihetsika mihitsy izy e! Hum! Sao dia tokony ho entina any amin'ny hopitaly kosa ity ry dada a! Ka iza lty nitondra an'io any a? Nga io afaka miala eo akory? Za aleo ry dada ataoko ao anaty gony fa olona fo kely io tonga dia atonina ao anatin'le gony lava be iny io a! Ka raha mahatsiaro tena tampoka ao anaty gony ve lty io tsy lazain'ny olona fa mpamono olona elah? Indrindra raha misy mahita eny? Humm mandehana lesy ho eto amin'le boretintsika iny a! Dia apetrao fotsiny any amin'ny hopitaly any fa anjaran'ny mpitsabo indray no mikarakara azy any a! Dia misaotra ny Tompo hatrany aho fa dia nomeny asa fivelomana ato amin-dry Mopera. Sady tsara ny karama no mbola mahazo fanampiana betsaka ihany koa. Nefa dia vao herinandro monja no nipetrahako tato. Nefa tamin'izaho nipetraka tao amin-dRampanana fahiny nahazo latsa sy teny marary foana isan'andro izao izay sy Bary. Fa asa hoe mba nanao ahoana ary izay Bary any e? Maninona tsara hoe lty ry Bary e? Na za koa aza anie mba sanganehana ihany patro fa hozy ny mpitsabo hoe mila miala sasatra ray volana hono aho fa tsy manao asa mafy e! Hum. Fa saingy ny fahasalamana hozy izy ny voalohan-karena ka aza mikiry biby am'ze asa any mintsy aloha. Fa mba iza koa lty zany mpitsabo dondrombelona tsy misy ilavana azy zany a! Ny tiany ho tenenina zany de elah ndray no mivadika patro fa zay mianaka ndray no lasa mpiasa ato an-trano ato. Aiza kosa moa de za ny patro a! Ka tsy tahalala an'izany aho fa zao e! Nandritra an'izay herinandro nahavaky ny lohabe an'lah sy nandehanan'i Norine zay a! De sahirana be mihitsy zay amin'ny fanaovana raharaha tato an-trano tato. Ny vola lany tamin'ny fanjairana an'io lohabe an'lah io. Mandeha ohatran'ny rano mihitsy izy ka dia zao, tsy hanin tsy haninona indray lah zany zao fa hipetra-potsiny mandritra ny iray volana aa! Zao a! Ndeha miasa elah zao dia zao, tsy misy hatak'andro. Zay! Eh! Fa mba olon-doza iza loatra re reto ipetrahako ireto ry Andriamanitro o! Efa mba mampiseho azy taratasy fahazoan-dalana avy any amin'ny mpitsabo aho mba manamarina fa tokony hiala sasatra sy tsy hanao asa mafy aho nefa dia fandavana avy hatrany no nasetriny. Soa ihany aloha ialahy ry Bary fa mbao voazaitra soamatsara ny lohan'lahy e! Fa raha araka ny filazan'ny manodidina ahy dia borety hono ny nitondrany anaka any an'ny hopitaly e! He! Zany hoe noentina toy ny reny fako ireny aho zany? Hein! Raha mba reny ozona nataoko ireny zao mba tanteraka dia angamba efa mipoaka ny kibon'le rapanana rapanana iny! Efa botrefina be sahala ny kisoa voky apombo mbola sady tendan-kanina ihany ny mpanambanimbany olona. Sady amin'io tsy mba mivoaka ao an-trano ao izany intsony tato ho ato izay fa raha tsy mamaky gazety dia matory. Norinona moa izany iny efa noroahany tato koa dia Za rery no sady mandry sakafo no manao ny raharahako, manao asa roa aho zany, raha ny tokony ho izy zao de Mandray karama roa ihany koa. Mbola ity ry Bary a! Aa! Fa inona ny ataon'lah mijaridina fotsiny sahala amin'ny labozia eo fa tsy ny raharaha ndeha ataon'lah sady hum ary inona izany fofona maimbo raikiny izany? Oadray! May le vary sy laoka nandrahoiko tao! Oh! Mikisao ialahy jereko azy e! Oay le aza! Kila forehitra tsy misy azo hohanina intsony na ny vary na ny laoka! Huh! Zao! Jereo! Zao ny hagegen'lah zao! Lozana midonendrinendrina fotsiny eto. Fa misy inona lty ry bolida keliko no dia mitratrevatreva be lah? Ohatra e! Ary inona izany fofona maimbo raikina be izany e? Zao e! Zao ny ataon'ny mpiasa anao. Zao ny ataony ato. Maninona? Na ny vary na ny laoka, may kila forehitra tsy misy azo raisina. Hatramin'ny vilany ange ato tsy hay intsony ny manavaka azy amin'irony charbon irony e! An! Dia may ao daholo izany le hena valo kilao nampividianako an'lah teo iny ry Bary e! An! Tena maty aho marina mafy. Jereo ny vonga-mason'le tiany be ty fa mena tahaka ny mason-tsakay ireny. Mipararetra mangovitra ny any anatiko any zany. Hay, sao de mba zany ary le atao hoe tapaka lalan-dra e! Sao de very lafa vatan-kazo aho raha ny raiko no tsy valiana fa lozan'lah midiridiry tsy mahihetsika fotsiny eo e! Hein? Valio izany tenin'i dadako izany letsy a! Mbola maro kosa anie patron ny aty tsahaniko e! Hitanao ihany fa sady vonjena ny any an-tsaha vonjena koa ny fandrahoana. Norinona moa iny efa noroasinareo iny? Humm, tsy ta hahalala an'izany aho letsy a! Raha ny hasosorako amin'lah no nampariko eto a! Ny dorako ho takalon'ireo vary sy loaka nidoran'lah reo koa elah! Tonga de raofy ny entakelin'lah de ndana mandeha any koa e! Andray kosa patro, mifona aminao aho re fa alao alana ny karamako ireo zany raha zay no mahatezitra anao e! Tonga de zory ny lalan'lah de ndana mandeha hoa a! Tsy mila mpiasa ohatran'lah! Za mba te haka tsirony ery hoe hihinana an'le hena valo kilao sady atony no endasina nefa jereo ty izy fa tena saribao mihitsy ny niafarany ha! Sady ny karaman'lah koa tsy misy tsony fa lany tamin'ny fanjairana an'io loha be an'lah io nge lty e! Aa! Zay fa lasa mandeha any hoa a! Za efa sady voaroaka kosa ve patron mbola tsy mahazo tampikarama ihany koa e! Sao de tsy mety kosa e! Tonga dia akombony io vava laotry ny ramanonaka be io dia lasa ialahy miala moramora ato amin'ny tranonay ato a! Sao dia hitsofako kioriorioka lazaiko fa mpangalatra eo a! Lasa ialahy! Eh! Dia izao izany sisa ny hiafarako? Voaroaka niala tao an'ilay trino be iny sady tsy nahazo na dia ariary aza. Ny fianakaviako lavitra miala eto. Lalana efa 9000 kilometatra eo vao tonga any amin'ny misy ny fianakaviako. Eh! Tsy manantena inon'inona intsony aho eto amin'ity fiainana ity e! Ny hany heriko sisa dia mividy an'ireto mofo roa ireto aho, ireto no heveriko fa hanampy ahy amin'izao olana mianjady amiko izao e! Afangaroko amin'ireto mofo gasy ireto ity pozim-boalavo ity ka ho faty avy hatrany aho, ary amin'izay fotoana izay dia matory midaboka moramora ety an-tsena ety aho. Raha eny amin'ny toerana mangingina mantsy ny anaovako an'izao dia ho lanin'ny alika any ny nofoko ka tsy misy ahafantarana akory ny momba ahy. Eto aho. Eto tsy misy mahalala hoe mofo gasy misy pozim-boalavo ireto hohaniko ireto. Sady raha eto ny maty dia mba mety misy mitsetra ihany ka handevina ahy e! Veloma ry tany sy ny hetraketrany. Ary lasa saina be mihitsy anie Bary zany e! Tsy tazanao akory aho mijoro teto anoloanao teto? Aa, oadray, fa toa i. Ie, za tokoa ity ry Bary a! Hay momba an'ireto fitafiako ireto ve? Tsy izany fa tany amin'ny mopera daholo ireto raha izay no mahagaga anao e! Saika tsy haiko mihitsy anie ianao teo marina e! Ary inona aloha no ataon'i Norine eto amiko eto e? Hihihihi! Ka handeha hiantsena hividy laoka aho dia nahatazana anao teo dia mba nivily e! Zany? Ie! Sady mba hanontany ny fahasalamanao aho ko! Fa hono hoa ry Bary a! Mba nanahoana tokoa ianao a nandritra an'ireny ratra be nahazo anao ireny e? Sendra mba tsara vintana koa aho tamin'ireny angamba e! Ary zao hitanao tsara zao fa misaotra betsaka. Zany? Ie! Ary tsy eto amiko eto anie no misy mpivarotra laoka fa ery amin'ny sisiny ery e! Sao tokoa ka masiaka be ihany nga mopera lazainao fa mpampiasa anao zany ko! Ndreo mantsy ka! Enao no manao ny ataonao aty an-tsena aty ka mpiasa hafa ndray anie ny hahita loza any e! Ary efa hitanao fa salama tsara aho zao de ndehana an'izay zoro ny lalanao mividy laoka ianao fa aza mandany fotoana eto e! Ah ndray re ry Bary e! Fa tezitra amiko angaha ianao tamin'ireny zavatra nitranga ireny? Tena ifonako sy ilelafako faladia aminao re e! Mba mamelà ahy re moa e! Aa tsy misy fahadisoanao ireny fa efa voavaha ny olaka ankehitriny na dia noroasin'ny trimobe tany aminy ara e! Fa trimobe iza aloha izany lazainao izany e? Ka i patron-doza iny fa iza moa e? Sa ianao mahafantatra trimo be hafa ankoatra ny eto an-tanàna? Iny ihany ny olona sady lava vaventy no botrefona sy mpanambany ny madinika eto. Hay va re ka ianao koa no any e! Ie! Sady tsy misy rarahiko an'izany intsony fa fampahasahiranana ankehitriny ry Norine a! Soa ihany koa ianao fa tonga ho azy teto fa Hanafatra anao fotsiny aho alohan'ny nandehanako fa rehefa misy olona manan-kitaba sy manan-korotana ao an'ny-rapananao dia ny aveloko izay e! Valiako aminazy daholo ireny fampijaliana nanaovany ahy ireny. Otry, tena tsy misy azoko izay rehetra lazainao ry Bary a! Efa afa-pahasahiranana ahoana moa? Dia handeha ho aiza koa ianao? Hum! Sady za io koa anie manana vaovao tsara be ambara aminao ry Bary e! Reto e! Reto mofo gasy anakiroa reto no mahafa-pahasahiranana ahy. Tsy mila an'ze vaovao tsaranao zany intsony aho e! Asiako pozim-boalavo reto mofo gasy reto de ateliko avy hatrany. Ô ry Bary a! Hamono tena zany ianao? Fantatrao ve fa tsy sitrak'Andriamanitra anie zany mamono tena zany e! Ok tsia ry Bary a! Aiza nahalalako an'izany fa za tsy zanakao no tsy vadinao ka aza sakantsakanana a! Aa ok marina ry Bary a! Sady. Sady inona koa? Efa nolazaiko anao teo izay ny marina fa raha misy toe-javatra hafahafa ho an'i Rapanana dia ny aveloko izay! Ary lazao mialoha reo fa za tsy milefa amze ody ololo raha anao ody ololo reo a! Aza mora miakatra re enao ry Bary fa ny vaovao tsara lazaiko anao anie dia zao e! Rehefa nifampiresaka tamin'ilay mopera ipetrahako ao aho Hein! dia mitady tovolahy toa anao mihitsy izy ireo mba hikarakara zaridaina. Ah! Izany hoa! Ohatran'ilay asa ataonao tao amin'ny Rapanana ihany izany ny asanao, sady ny karama tena avo telo heny noho ny an'ny Rapanana. Ny filànao rehetra omena anao avokoa. Ny vavaka sy ny teny manome fanantenana moa mangony fotsiny, ka hoy aho aminao hoe Ndao hiasa any aminay ry Bary a! Hehehehe! Aiza koa ny hahita toy izany fa dia lasa izao fa tsy misy andraso andraso e! Ka Ndao! izay mihitsy hoa! O ry dada a! An? Ahoana? Ohatran'ny tsy lasa tsony kosa ity mividy vary sy laoka atoandro maraina hariva any amin'ny hotely ity ka! Sao dia tokony hitady hevitra isika manoloana an'izao zava-misy izao ry dada fa. Za kosa ange zanakao fa tsy mpiasanao ry dada e! Humm, marina mihitsy lesy izany lazain'la zany ry baolina a! Hatramin'izay naha-tsy teo an'ilay mpiasantsika tsisy ilavana azy ireny dia sahirana mihitsy tsika sy elah tato ho ato. Elah koa moa lesy ity tsy mahay mahandro na dia rano mafana akory aza ko. Ka zao letsy ny ndao ataontsika, mandehana lah manao soratra midiridiry ao an-tokotany ao hoe mitady mpiasa maromaro tsika. Inona hoe ry dada a? Zay hoa atao. Sao dia mba mandatsa kosa ianao izany ry dada? Fantatrao tsara ange fa na ny manoratra ny anarako aza zany kavivy be e! Zay aho vao mahavita. Dia ahoana no asainao manoratra ao amin'ny vavahady? Oay, hay tokoa moa a! Azafady letsy zanako a! Ka mandehana aloha elah mividy ny sakafontsika zao maraina izao fa efa noana sady nge letsy za zany e! Dia any koa elah mba mampilaza ny olona eto an-tanàna hoe mitady mpiasa tsika e! Ie, tena hevitra mety mihitsy izany ry dada. Sady efa leo be alirakirana ry dada fa tsy aleo ny mpiasa no eny an-tsena fa ny bandy mba hirôzirôzy fotsiny e! Ah! Euh, reto ny vola e! Fantatr'ialahy ihany letsy ry baolina ny sakafo maraina an'i dadan'ilahy rehefa maraina ohatran'izao ah! Mofo baolina 15 ah, ampiana mofo dipaina lava miisa valo. Eny hoa! Tsy adinoko izany ry dada a! Dia izao, aza adinoina ny dite erak'ilay soa kely iny a! Dia ronono roa boaty, izay ny sakafo maraina an-dRampanana. Tsy maintsy voky mibotsina tsara ny kibon-dRampanana vao miatrika tontolo andro. Ry dada a! Ohatra e! Fa misy inona l'ty nisepotsepotra be ery zato elah an! Nenjehin'ny alika angaha elah sa naninona? Ary aiza koa izay mpiasa nentin'lah fa toa sakafo fotsiny ange ireto entin'lah avy any ireto e! Aa! Aleo mihitsy aloha za ry dada hipetraka fa vaovao tsara ny tantaraiko anao a! Ny an'lah zany a vaovao tsara fa ny ahy zao vaovao ratsy! Ripaka maty tao am-bala tao daholo nge l'ty ny ombintsika 20 e! Tsy ary nihinan-kanina sy tsy misy mpikarakara dia maty tao daholo. Shh! Aleo aloha za no any fa vaovao tsara hoa. Ka maninona raha tonga dia lazaina e! Lozan'lah mbola be fihetsiketsehana koa mantsy ko! Tamin'izaho le niala teto tamin'ny maraina teo iny an, dia nisy olona nitangorongorona be teo an-tsena teo dia. An! Dia ahoana? Dia naninona? Aza tapahana aloha fa tsy. Aza tapahana mihitsy aloha ny resako ry dada fa mbola mitantara ange aho e! Eny ary e! Dia nanatona aho. Misy rangahy iray izay aho mitabataba miaraka amin'ny amin'ilay boky matevina izay. Milaza izy fa hoe. Fa hoe maninona? Hanampy anao Andriamanitra raha sendra ka tojo olana ianao. Dia antsoy amin'ny toerana mangina Andriamanitra fa hamaly ny antsonao. Ary tsy mila vola na tambiny hafa fa hanampy anao amin'ireo izay olana misy eo aminao Andriamanitra. Fa na hatramin'ny fambolena any an-tsaha dia hanampy anao foana Andriamanitra hoy le rangahy. Ka inona no tian'lah hatongavana amin'izany e? Ka ho antsointsika ry dada io Andriamanitra io dia izy ny hanao ny asantsika ato an-trano ato a! Vaovao tsara mihitsy ange izany ry dada e! Mitsotsotra fotsiny izany tsika fa izy daholo no ataontsika manao ny raharaha rehetra ato an-trano ato. Aiza indray tsika nahita ohatran'izany ry dada a! Ay! Tena maran-tsaina mihitsy ange ity bolida keliko ity re olona e! Ka sinoa nga lty hono izany Andriamanitra izany sa karana no manao asa maimaimpoana ohatr'izany a? Manao asa soa nge izany e! Aiza moa ry dada no ahalalako an'izay fokon-drainy na fokon-dreniny ihany fa zao dia zao tsika dia hiantso azy mba tsy hitarazoka be ny fahasahiranantsika ato a! Tamin'ny fahavelon'ny tompokovavy renin'lah no efa naheno an'izany Andriamanitra Andriamanitra izany fa tsy haiko na mbola fianakavian-dry zareo angamba izany na mety ho sipany koa angamba izany olona izany e! Ans, neny dada ko! Avelao aloha neny hiandry am-piadanana any amin'izay misy azy any fa fa ahoana moa izany ny fanomanana ny sakafo ataontsika amin'ny fanomanana ny fahatongavan'Andriamanitra io ry dada? Ah! Raha amin'izao voalohany izao aloha dia tsy maintsy ho tambatambazantsika sy ho raisina amin'ny fomba manetriketrika izy e! Fa rehefa miasa ato amintsika mandritra ny telo volana kosa dia analantsika amin'ny karamany amin'izay izay lanonana ho ataontsika. Sa ahoana? Izany hoe anaovana lanonam-be mihitsy izany e? Ee, tambatambazana tsara mihitsy aloha lesy fa tsy fantatsika akory izy na hanaiky hoe hiasa ato na tsia. Sao mantsy efa misy olona manoman-kevitra toa antsika izao koa any ho any ka miaka fotsiny eto tsika roalahy. Ka zao ry baolina a! Hoe ahoana ry dada? Andana tonga dia ampandreneso i Tavilahy tompon'ny hotely eto amintsika eto haka an'ireo omby maty ireo hikarakarana an'ireo dia ataovy saosy mafilotra tsara hoe fa handray vahiny dadanay. Ka ianao ange ry dada vao teo vao teo no nahita an'ireo omby ireo hoe maty e! Fa raha ny fandinihako azy a! Mety efa herinandro no nahalasa an'i Bary izay no nahafaty an'ireo omby ireo. Sady ny fijeriko azy ireo efa mivoaka olitra daholo ka tsy hitako intsony izay hohanina amin'ireo ry dada a! Dray, maty aho ombibeako marina! Tena very hafanana-ko ry Bolida keliko a! Zaza dia miasa saina amin'izany re ianao ry dada a! Tena very tsika e! Izay zavatra rehetra azo amin'ny makarakara ange dia mivoaka amin'ny kiloa-doky e! Ary matokisa ianao fa mety vitan'le Andriamanitra tsara ny karakara an'ze ombintsika manaraka eo. Aa na izany aza lesy mba marary ihany ny foko a! Fa ndana aloha elah hoa mampandre an'i Tavilahy dia lazao izy hoe anaovy hanim-pitoloha mafilotra dia mafilotra hoe hozy dadanay. Tonga dia aza mintsony hoe izay karazana laoka sy varinareo ato fa hovidianay daholo. Handray vahiny izany tsika rapitsoko. Hampitoloha? Ee. Dia ahoana ny ranom-boankazo? Inona mba tian'i Dada? Izay misy ao aminy ao lesy atao daholo fa averimberiko amin'ilay ihany fa mila tambatambazana ange ity izany Andriamanitra izany e! Ka aleo tonga dia ho any mihitsy ary aho izao dia izao e! Sady hamandrika ny sakafontsika anio atoandro ihany koa aho. Zany mihitsy tonga dia ndana hoa. Fa misaotra anao aho aloha ry Norine tamin'izao fanavotana nataonao ahy tamin'ny fiainako izao a! Tsy ho adinoko izao e! Efa teo am-bavahoanan'ny fahafatesana aho no navotanao dia izao miaina finaritra ato amin'ny Mopera izao. Hay, Bary koa izany a! Tsy tokony za anie ny hisaoranao fa Andriamanitra e! Sady izao iainanao izao ange ry Bary dia niainga tamin'ny finoana nanananao avokoa e! Teo aloha ianao a, nijaly, izao kosa ianao toa sady miramirana ery? Izany hoe finoako ahoana moa izany? Ka asehon'ny Evanjely amintsika ny fomba entin'i Jesoa mitarika an'ireo olona miresaka aminy. Izany dia mba haneho finoana, kanefa kosa tsy misy fanerena azy ireo na oviana na oviana. Misy tantara kely iray tantarain'i Masindahy Marka, ahitana tsara ny fomba fanabeazan'i Jesoa ny olona. Nisy lehilahy anankiray hozy izy a, nangataka. Nangataka izy mba hanasitranana ny zanany. Dia hoy Jesoa, Tsy misy tsy azo atao ho an'izay mino. Eny e! Tsapako mitombo kosa aloha finoako tato ho ato izay e! Ary hivavaka foana amin'izay aho manomboka izao. Tena izany mihitsy ry Bary a! O ry Bary a! Fa misy inona hono eo amin'ny rapananao no toa ampitoloha anie izany taterin'ny bolide izany e? Gaga sy talanjona avokoa ny tao an-tsena rehetra ankio. Odryy! Fa sao dia mbô misy fanambadiana ohatra ao na sahalasala an'izany e? Tsia! Ka tsy efa nalaza eran'ny tanàna ve hoe hampiaka-bady Rapanana raha hoe misy an'izany e? Ka mety hoe bolida no nampiakarana vady ka! Humm! Tena izay tokoa ngamba a! Satria tena nianjaika be anie izany akanjo anaovan'i Bolida izany e! Izany? Humm! Toa tsy ary hitako nanao toy ireny mihitsy mantsy iny zaza iny hatramin'izay ko! Zaza ataony iny f'efa anti-panahy e! Mino aho fa nahazo vady mihitsy izay ilay bolida raha izany a! Izay tokoatrany angamba ko! Mety tsara ve lty izao paoziko izao ry baolina? Mety. tsara mihitsy izao ka! Ary ny ahy ve mety tsara ry dada? Draiz! Mety tsara lesy izao zanako ah! Ondry! Njay fa tonga sahady lty ny vahinintsika! Tonga dia sokafy daholo ireo sakafo misarona ireo, malaky elah fa handeha hamoha azy haingana aho vetivety aloha. Oay! Izany tokoa! Ary tena marim-potoana ange izany ry dada e! Ah, fa iza no tediavinao? Mpivarotra charbon re tompoko ny asako. Vao noravan'ny dahalo teo ny volako fa izay mbola lavitra be ny misy anay fa mbô mangataka sakafo re tompoko fa tena maty ny hanoanana e! Hein! Ko raha tsy misy sakafo mibaba anao aty ko aty amiko aty ianao no mitonantonana. Ndeha mandeha any fa maharikoriko ahy na mijery anao amin'izao fahatranao izao aza. Tsia! F'iza izany ry dada no ohatran'ny sorena be noho izany a! Ramatoa misaringy boridamba zay letsy e! Hangataka sakafo hono ko raha tsy hanome sakafo azy no ataoko raharahako. Mba ramatoa adala koa izany. Fa ny firy aloha izao ry dada? Andraso hoe eh! Efa mitatao vovonana mihitsy lty a! F'aiza foana ary le Andriamanitra e! Za zany efa tena noana mafy mihitsy. Hatraty koa io ry dada. Mahita an'ireto sakafo eto ambany masoko ireto koa aho dia vao maika mitelin-drora mihitsy ry dada a! Njay kosa angamba ka! Njay angamba lty fa andana voay ny varavarana fa tsy loza lahy mitsiriritra an'ireto sakafo ireto fotsiny a! Lasa ary aloha fa ho any aho e! Fa ahoana ny anao izay? Eh! Be mangataka vary hohanina re tompoko fa efa hatramin'ny omaly no tsy nihinan-kanina e! Hay mbo lehilahy ihany ty ry lehianto-doza ty a! An? Ndre kako ty ranangano! Tsy ato intsony Norine sipan'lah! Ndana mandeha any! Ary tsy misy sakafo izany ato fa efa anjara sakafonay sy Andriamanitra sisa no ao. Ndray mandeha alina sao dia darohako eo a! Mandreraka. Fa aiza lty le Andriamanitra no tsy nampidirin'lah a? Le sipa Norine le anti-dahy iny no tonga tao e! Dia noroahako nandeha any fa maharikoriko. Zay mihitsy! Roasy any mihitsy le ty a! Ary efa amin'iray ange lty zao e! Aiza ihany lty le Andriamanitra? Tena noana mafy mihitsy nge letsy aho zany e! Ka na za koa aza nge ry dada mbo gaga e! Hatramin'izao ve dia mbola tsy tonga foana? Ah! Tena saro-pisaina kosa ka! Mino aho fa izy izany mandondom-baravarana izany ry dada a! Tena andao mihitsy tsika sy ialahy mihitsy no ndeha hamoha azy any ka! Ndao! Sesik-doro! Sesik-doro e! Hein! Fa inona moa ny kidoro sesefanao aty aminay aty amin'izao ora tokony hialanay sasatra izao ramatoa ty a? Ka tsy mety lafo mihitsy ange ireto fa mba mangataka fanampiana re aho tompoko ô! Rehefa tsy lafo dia dory e! Tsy mahalala fomba mihitsy. Noheveriko fa mba le Andriamanitra niandrasantsika lty le izy ry Bolida kay ramatoa banga nify tsy misy ilavana azy mandreraka. Ka ahoana lty a? Efa milamina tsara daholo ny zavatra rehetra rehetra? Aleo aloha akatona tsara daholo ny varavarana ry dada fa efa milamina daholo ny rehetra. Ny sakafo efa natao an'le anim-pitoloha sy le tena mafilotra indrindra. Ka tsy ho fatin'ny hafanana ato ve lty tsika raha hikaton-trano amin'izao andro atoandro be nanahary izao e? Sady tena mamay dia tena mamay mihitsy ange izany hainandro izany e! Ka araka ny voalazan'le rangahy tany an-tsena anie ry dada dia hoe tsy tia tabataba hono izany Andriamanitra izany e! Fa amin'ny toerana mangina no iantsoana azy. Ary aoka aloha izay ny fanontaniana fa aleo tonga dia antsointsika izy e! Hay, alefaso ary antsoy! O ry Andriamanitra a! O ry Andriamanitra ô! Ary toa tsy misy mamaly akory lty elah! Aza mitabataba aloha ianao fa mety mbola matory izay Andriamanitra e! Andriamanitra ô! O ry Andriamanitra a! Fa tena tsy rariny mihitsy kosa aloha ny nataonao ry Andriamanitra a! Fa maninona dia mifametrapetraka sy mifamitaka tsika e? Sady tsy vitan'izany fa simba fotsiny ny sakafonay tato nefa dia mba Fanajanay anao kosa ange ry Andriamanitra no nanaovanay an'ireny sakafo hanim-pitoloha be ireny e! Ô ry Bolida a! Ohatran'ny misy tsindrimandry miteny izany aho hoe efa teo hono izy fa noroasintsika. Mpangataka anefa no tonga teo omaly. Sa ahoana ry Bolida? Tena marina mihitsy izany e! Ah! Ary izay vao tena tonga ato an-tsaiko. Mety le mpangataka angamba le Andriamanitra ry Bolida a! Zay vao azoko ny amin'izay ry dada a! Manomboka izao izany a! Aa! Andrekako eo ry dada fa ohatran'ny lasa voan'ny sera ange aho a e! Sao dia vaina letsy aloha le varavarana? Zay mihitsy angamba no mety ka, mihiboka loatra ato. Ka le Andriamanitra ange toa ohatran'ny hoe mangingina hozy izy i Bolida kely ihany niteny an'izany e! Ka zao ry dada a! Manomboka izao izany a! Dia izay olona mandondona tonga ato amintsika ato dia mila raisina daholo fa reny no Andriamanitra. Sa tsy izany ry Andriamanitra? Fa antsika hoa toa tsy misy mamaly koa re. O ry Andriamanitra ô! Valio aho Andriamanitra ô! Fa ohatran'ny marina ihany izany tenin'lah izany an! Manomboka izao izany dia izay olona mandondona eo dia efa ampandrosoana fa izay no mety Andriamanitra. Sady tsika koa maika ny mba hanaovany ny asantsika ato an-trano ato fa henjana be nge lesy le tsisy mpiasa e! Sa ahoana hozy izy elah? Ie! Aleo aloha ry dada hatory fa ny alina hono mitondra fisainana ka. Sady za zany efa tena te hatory mafy mihitsy koa ka. Oharina tokoa aloha izany letsy e! Ah, izany l'ty a! Izany mandona izany ry le bolida a! Aiza? Mety izay tokoa ngamba. Mety izany mandondona izany angamba l'ty ry bolida kely a! Na za koa aza ange ry dada mba gaga e! Sady amin'ity andro alina be ity! Sao mba olon-dratsy izany e! Ah! Mety Andriamanitra lty zany fa ndao ho sokafana. Mety izay tokoa ngamba a! Tonga dia tsisy fanontaniana betsaka fa mandrosoa avy hatrany nareo ry Andriamanitra ô! Dry! O ry dada a! Sady tena maromaro ange ireto Andriamanitra mitsofoka ato amintsika ireto e! Mety tena miasa ireo izao a! Misy dimy lahy be izao. Aa! Rahampitso tsika miresaka tsara lesy a! Tonga dia mahazo manao izay tianareo sy izay hohaninareo amin'izay sakafo ao nareo tsirairay avy re ry Andriamanitra fa rahampitso tsika miresaka. Dia soava-mandry daholo re ry Andriamanitra isany a! Dana matory ny ity ry bolida kely ka. Zay ry dada fa atory aho fa aleo hihinana eo ireo Andriamanitra ireo aloha. Ary toa mangatsiaka be nge aho zany e! Andrekako eo! Fa nankaiza ny fitafiko no tsy misy lamba intsony tety an-koditro? Ary inona ny ataoko midaboka eto amin'ny tany eto? Sao mba manonofy ary aho zany e! Aa, tena tsy manonofy aho ka! Aiza Dada? Dada! Dada! Ary toa babangoana be nge ato an-trano ato fa aiza daholo ny entana rehetra e? Loza ity ry Bolida fa. Fa ahoana? Lasa le tsy vanona ireny daholo ange ny entantsika sy ny fananantsika rehetra tato an-trano tato e! Marina ihany le nolazain'i lahy iny hoe sao dia mba mpangalatra e! Mpangalatra mihitsy le izy fa tsy Andriamanitra zany le dimy lahy ireny. An! F'inona ny zavatra nitranga ry dada a! Ary mba mahalala menatra aloha ianao ry dada fa miboridana mipalapala fotsiny ange ianao izany e! Ny Andriamanitra dimy lahy le nampidirintsika sy lahy tato ireny letsy ny fototr'izao a! Hatramin'ny fandriana fatoriantsika sy lahy ange nofiny daholo e! An! Tsisy n'inon'inona intsony mihitsy! Tena very tsika letsy ry Bolida! Tsika sy lahy moa amin'io mahatory maty tsy mba mahare an'izay ambonin'ny tany mihitsy! Tena loza izao ry dada a! Tsy nampoiziko hoe Hamongana ny fananantsika ohatran'izao le Andriamanitra. Fa ny firy aloha izao e? Toa tsy hitan'le Andriamanitra angamba iny famantaranandro teny amin'ny tananao iny dia tsy nalain-dry zareo. Efa mitatao vovonana ry ty zao ah! Le gony misy volo reny koa toa ohatran'ny tsisy ao intsony nge lty e! Maninona hoe ry dada? Lasa le Andriamanitra dimilahy reny hoa! Andray. Voninahitra tsy bika. Nosoratan'i Cyrus Ratsimbazafy. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, tapa-porohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Tsovonjy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana.